Naomby ilay tetika Samira Zou natao ampiroborobona ny zon'olona manana fahasembanana taty amin'ny distrika fito mandrafitra ny faritra atsinanany. Nivoizana sy nampafantarina ny zon'olona manana fahasembanana izy ity tamin'ny febroary 2020 nanomboka ny tetikasa ny farana ny oktobra 2020. Handrindrana sy anatsarana ny fiainan'ireo olona trapasembanana natao ny Humanité et Inclusion na ny Handicap International teo aloha nitoanany vondrona Européanne nahatra 2 volana. Roso mdingana manaraka izy ireo amin'izao fotoana izao amin'ny fampiarana sy fampanjakana indray ny zon'olona manana fahasembanana izany. Ny dingan'ny fanentanana no asolazaina hoe vita ny tena anisan'ny vita tao anatin'ny tetikasa ity fa mbola toy ny tetikasa satria tsy mijanona eo zany fanatanterahana zon'olona manana fahasembanana zany fa anisan'ny tena hoe iantsoroana satria teo nampafantarina dia hiditra ndray zany hoe ahoana tena fampiarana marina ireo azo fototra ireo olona manana fahasembanana. Miara-miasa amin'ny ankolafika rehetra sy vovonana ary ny fikambanana olona trapahasembanana izy ireo ho fanatratrarana ny tanjona amin'izany. Zava-dehibe eo amin'ny olona trapahasembanana tokoa zany ny fisian'ity tetikasa tia satria mba isian'ny ambaindainy ireo zo ny olona trapahasembanana zay nalaina tamin'ny zon'olombelona amin'ny ankapobeny zany mba isitrahany olona trapahasembanana zany de tena hoe zava-dehibe taminay tokoa ty tetikasa ty. Nampafantarina tampahy be maso teto amin'ny lapany faritra atsianana ny vokatra azo nandritra 2 volana nanatanterahana ty tetikasa Samira Zou ity. Roso mdingana manaraka izy ireo amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny faritra atsianana dia nanaovana ity tetikasa ity ihany koa ny faritra atsimandrefana sy Antananarivo.